Salamo faha-75. Ny fahakaikin'ny mpitsara sy ny kapoaky ny fahatezerany. Isaoranay Ianao Andriamanitra ô, eny, isaoranay Ianao, fa akaiky ny anaranao, mitory ny fahagagana ataonao ny olona, fa ho avy tokoa amin'ny fotoana aho, eny, izaho no hitsara marina. Mihorohoro ny tany sy ny mponina rehetra eo aminy, nefa izaho no nanorina ny andriny. Hoy izaho tamin'ny mpirehareha, Aza mirehareha. Ary tamin'ny ratsy fanahy, aza manandra-tandroka. Aza manandratra ny tandrokareo ho avo, ary aza miteny sahisahy amin'ny fahamafimafy katoka, fa tsy avy any antsinanana na avy any andrefana na avy any atsimo ny fisandratana, fa Andriamanitra no mpitsara. Mampietry ny anankiray Izy ary manandratra ny anankiray kosa. Fa misy kapoaka eo an-tanan'i Jehovah, Feno divay mandroatra miharoharo zavatra iny ka ampisotroiny. Eny, ny ratsy fanahy rehetra amin'ny tany dia hitroka ny faikany, fa izaho hanambara izany mandrakizay ka hankalaza an'Andriamanitr'i Jakoba. Ary ny tandroky ny ratsy fanahy rehetra hotapahako, fa ny tandroky ny marina kosa no hasandratra.